Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo no iravako anareo rehetra zay manaraka koa miaino ny fandarana azo antoka fanavoto amin'i Kristy. Eny na aiza misy anareo eran'izao tontolo zao. Ary ny fahasoavan'Andriamanitra io amintsika rehetra de tanteraka amintsika ny fikasany. Satria ny tenin'Andriamanitra no ambara ary zavaina de mivavakintsika. Saotranao zay Andriamanitra mifamindram-ponao fa tanteraka zao fotoana zao no fitiavana nitiavanao ny olombelona ahonjena araka ny teninao hoe fa toy zao no nitiavan'Andriamanitra zao tontolo zao no meny ny zanany toka mba tsy very temino azy fa na fiaina malakizay fa Andriamanitra tsy naneraka ny zanany ka nametry zao tao fa mba amin'izay zao tontolo zao. Ka de misaotranao aho ny amin'ny saina fahendrena fahalalana ary koa mety ametrahanao ny teny eo mivavako ary hitondra ny teny sy ny hafatra rehetra any amin'ny olona zay tena mikazaka zany famonjeny zany. Ka de ho anao ny dera ho anao ny saotra ny voninahitra Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, saotra Andriamanitra. Amen. Alleluia. Ny tanjon'Andriamanitra dia ny azoantsika famonjena ary tena zava-dehibe mihitsy ny famonjena. Zany ny antony anjavany hitoriana zao fanazavana zao. Efa nandinika ny amin'ny tenin'Andriamanitra sika tamin'ny tany aloha rehetra. Zao kosa sika de andinika ny amin'ny hoe ny fanahy faminaniana na ny filazanan'i Jesosy. Zany teny zany dia efa nandinika momba ny amin'ny devolitsika ary raha vakitsika ny eo amin'ny Apokalipsy toko fa 12 de misy fanambarana toy zao. Apokalipsy 12:7-7. Apokalipsy 12:7-7 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: nisy ady tany an-danitra, Mikaela ny anjeliny niady tamin'ilay dragona, ary ilay dragona mba amin'ny anjeliny kosa de niady, nefa tsy naharesy sady tsy nisy fitoerana ho azy tsony tany an-danitra. Ary nazera ilay dragona de ilay menarana ela zay atao hoe devoly sy Satana zay mamitaka zao tontolo zao dia nazera tamin'ny tany izy ary ny anjeliny koa ny ary nazera taminy. Etsika de mandinika mahafantatra tsara fa diso ny fiheveran'ny olona fa ny devoly de hoe any amin'ny elo. Tsy mbola any amin'ny elo araka ny heveran'ny olona dorana zany izy am'izao fotoana zao hoe any amin'ny afo be. Tsy mbola any izy fa eto an-tany izy. Ity tany ity zany no heverina hoe elo am'izao fotoana zao raha dinina aloha manazava sy manamarina zany 12. Apokalipsy 12:12 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hoy zany: mifaliry lanitra sy ianareo zay monina ao aminy, loza ho an'ny tany sy ny ranomasina, fa nidina ho aminareo ny devoly sady manana fahatezerana lehibe satria fatany fa kely sisan'ny andrany. Ety am'izao tontolo zao eny amin'ny ranomasy ny Satana. Diso ny fihevera fa any amin'ny elo, any amin'ny afo be izy, tsy mbola any izy. Ary manamarina an'izany koa ny tenin'Andriamanitra amin'ny Efesianina toko fa 9 de manoko ny 12 ka hatramin'ny 12. Efesianina toko fa 9:12 vakitsika manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy: fa isika tsy mitolona amin'ny nofo aman-drà fa amin'ny fanapahana sy amin'ny fanjakana sy amin'ny mpanjakana zao famaizina zao de amin'ny fanaratsy eny amin'ny rivotra. Zereo hoe to Satana zao eny amin'ny rivotra ary raha dinina ny tenina ambara eto fa isika tsy mitolona amin'ny nofo an-drà fa amin'ny fanapahana, zany manapaka eran'izao tontolo zao izy, sy amin'ny fanjakana, manjaka eran'izao tontolo zao izy, ary amin'ny mpanjakana zao famaizinina izao dia amin'ny fanaratsy eny amin'ny rivotra. Ary tena manjakazaka mihitsy Satana satria maro ny olona tsy mitady famonjena, tsy mitehitra amin'ny Jesosy. Soa ihany fa men'Andriamanitra fiadinitsika raha vakina ny 13 manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy. Ary noho izany de raiso avokoa ny fiadin'Andriamanitra mba hahazonareo hanohitra amin'ny andro mahory, ary rehefa vitanareo zany dia hahafahatra ianareo. Eto de misy torohevitra hoe raiso ny fiadina avy amin'Andriamanitra. I fiadinareo de tonga antsika hatohitra fiadin'Andriamanitra mba hahazonareo
hanohitra amin'ny andro mahory satria raha voatsy fiadiantsika de tsy fatotra ary koa mbola zeto hoe ahafahatra zany hoe ajoro tsara fa raha tsy mana le fiadina de raharaha be fa kitsika ny andininy efatra amby folo katramvalo amby folo manambara n'le fiadina andininy efatra amby folo mifaharary kasikino ny fahamarinana ny valahanareo ary mitafia rariny ho fiarovan-doha ho fiarovan-tratra eto hoe mifaharary kasikino fahamarinana ny valahanareo famarina avy amin'ny tenin'Andriamanitra no tokony ho sikinantsika Jesosy koa ny fahamarinana araka mboalaza ny sotramasina fa izy ny fahamarinana ary ny fanamasina koa de lazain'ny baiboly fa fahamarinana ka sikina antsika ireo ary jereo le teniny manaraka hoe ary mitafiny rariny ho fiarovan-tratra mila mandeha rariny foana tsika mba fiarovan-tratra fiarovana amin'ny fotsika ary ny saintsika rehetra ny andininy 15 ary kiraroany fahavonam-panahiny amin'ny filazantsara ny fihavana ny tongotrareo zany hoe tokony andeha mitory ny olona de kirarona ny fahavonona am-panahy vonona mandrakariva avy amin'ny alala amin'ny fanamasina hitondra ny filazantsara amin'ny fahamarinana araha toyzatsika ny teny amin'ny andininy 9 ary ho fanampony zany rehetra izany dia tany ny finoana ho ampinga izay hamoazonareo mamono ny zanafikany mirehitra raketra zay alifa n'le ratsy mazava tsara ny teny ambarany eto ro fanampony zany rehetra zany de tany ny finoana ho ampinga zay azonareo hamono ny zanatsipika mirehitra raketra zay alifa n'le ratsy satana de mandefa zanatsipika miady amitsika mandefa zanatsipika mirehitra za mirehitra zany tena mandoro mamay ka ny finoana na zona mazona mamono an'zany manohitra zany araha toizatsika ny andininy 17 mianaran' Jesosy fiasiana toko feny 12 ary raiso ny famonjena ho fiarovan-doha sy ny tenin'Andriamanitra ho sabatry ny fanahy tsy maintsy mandray ny famonjentsika filazantsara ny famonjena amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompo ary ny tenin'Andriamanitra ho fiasana ho sabatra entina miady am'le ratsy ratsantsika tsy atotra tsy ajoro mihitsy ny andininy 20 ary mivavah mandrakariva amin'ny fanahy amin'ny fivavahana rehetra sy ny fangatahana ka miambena am'zany amin'ny faharetana sy ny fangatahana rehetra ho an'ny olona masina rehetra tsy maintsy mivavaka tsika zareo zany fiadiny zany mila mivavaka naizanaiza ary ny tenin'Andriamanitra de milaza mihitsy amin'ny lioka toko fa 20 andininy 1 lioka 20 andininy 1 de miteny toy zao amin'ny anaran'i Jesosy atorevitra men'ny Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra mihitsy zany mianaran'i Jesosy Jesosy nilaza fanoharana taminy fa tsy mety raha tsy mivavaka mandrakariva izy ka tsy reraka mila mivavaka mandrakariva akabeazan'ny olona dia fomaraina izy mivavaka mpisakafana izy mivavaka amaky baiboly izy mivavaka alohany atory izy mivavaka tsy ampy zany fa mila mivavaka tsika am'zay lentsika rehetra raha idialan'ny trano satria de araka amitsika Jesosy eny an-dalana miaraka amitsika Jesosy eny ambony tomobile miaraka amitsika Jesosy na eny ambony moto na ambony bisiketa miaraka amitsika Jesosy miresaka amin'ny foana mba ifisiny fiovana fiarovana ny amin'ny rahan'i Jesosy any ampiasana na any ampianarina mivavaka tsika miresaka am' Jesosy miaraka amin'ny olona tsika na de miresaka amin'ny olona azy mana fotoana iresana am' Jesosy koa tsika tena manampy antsika be deaibe zany ary maro ny olona no tsy mba mivavaka toy zany fa tena varim-barina foana ary mipetra varina am'zao fiainana zao varina amin'ny akanjo varina amin'ny firesana amin'ny namana politika tsy zany akory fa tena mila miresaka am' Jesosy mba azony Jesosy manampy antsika azony Andriamanitra miaro antsika amin'ny fakapanaka miorona tsara ny finoana am'zany azany mazava-dehibe ny fanambarana fa zao satana nge tsy any amiero zany fa eto ka miady aminy tsika manohitra azy ary zay natonga ny fanambarana
raha mamakytsika ny apokalipsy toko fa 12 azona mano miady aminy mihitsy zany satria tsy ny fakapanahy ihany ho antena edivo atsika de tsy atana apokalipsy 12 andininy 10 sy 112 azona miady aminy apokalipsy 12 andininy 10 sy 112 aminaran'i Jesosy de nareo feo mahery tany an-danitra aro ana hoe ankehitriny de tonga ny famonjena sy ny kery sy ny fanjak'Andriamanitsika ary ny fahefan'i Kristy igny satria nazery lay mpiampangarantsika de miampangazana atr'Andriamanitra andreo manalina tsisy mpiampangatsona ny an-danitra nazery ety ambon'ny tany satana fa manam-pisorona be akory sika mifonao antsika ny an-danitra mitondra ny rany eo anatri Andriamanitra ary eken'Andriamanitra ny fifonany ho antsika ny andiny 12 ary izy ireo na resy azy na resy satana zany ny olombovonjy noho ny amy rano zanak'ondry sy ny teny filazana azy ary tsy nakamaminy ainitsozy na de ho faty azy mazava tsara ndiny 12 ty ary izy reo ry olombovonjy zany ny olo am Jesosy na resy azy na resy satana sy ny anjeliny noho ny amin'ny rano zanak'ondry sy ny teny filazana azy ary tsy nakamaminy ainitsozy na de ho faty azy ina no fiedina entina miady nambara tamitsika ny zona manohitra azy la ao amy Efesianina atonga antsika ahafahatra ajoro fety kosa na zona mandresany satana miady aminy mazava tsara eto hoe na resy azy izy reo noho ny amy rano zanak'ondry sy ny teny filazana azy efa nazavaina tamitsika ny mbony amy rano Jesosy efa ely zany nazavaina mazava amitsika izany rano Jesosy zany fa ny amy filazana an Jesosy de zao mivolaza apokalipsy 20 andininy 10 apokalipsy toko fa 20 andininy 10 aminaran'i Jesosy de ny ankoko teo amin'ny tongony aho Jaona apôstôly zany ny ankoko teo anatrian'le anjely zay nitondra hafatra teo aminy mba hivavaka aminy ary hoy izy tamiko tandremo aza manao zao fa mpanompo namanao ihany aho sady namandreo rahalahinao zay mitana ny filazana an Jesosy Andriamanitra ihany no ivavaho fa ny filazana an Jesosy no fanahy ny faminanena mazava ny fanambarana eto fa ny filazana an Jesosy na zany hoe fanahy ny faminanena filazana an Jesosy ahoana mary moa zany filazana an Jesosy zany fanambarana mimbony am Jesosy raha vaketsika ny apokalipsy toko voalohany andininy voalohany sy ny faharoa apokalipsy toko voalohany andiny voalohany sy faharoa amin'ny anaran'i Jesosy manao iny ny fanambaran' Jesosy Kristy zay nomen'Andriamanitra azy mba hasehony amin'ny mpanompony sy zavatra tsy maintsy ho tonga faingana ary naniraka ny anjeliny izy hanambara amin'ny Jaona mpanompony izay nanambara ny tenin'Andriamanitra sy ny filazana an Jesosy Kristy de ny zavatra rehetra zay efa hitany etsika de le anjely dia voalaza fa nanambara ny tenin'Andriamanitra sy ny filazana an Jesosy miaraka zany ny tenin'Andriamanitra sy ny filazana an Jesosy tsy azo sarahana teo tsika de nahita hoe nazona miady amin'ny devoly de ny finoana ny ran Jesosy ny filazana an Jesosy eto ndray kosa de zao tsy maintsy miaraka amin'ny tenin'Andriamanitra koa ny filazana an Jesosy noho izany de mila mamaky ny Baiboly tsika miainy toroteny fanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra misy milaza zany koa ny apokalipsy toko voalohany ihany andininy fahasivy apokalipsy toko voalohany andininy fahasivy amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe zao Jaona rahalanareo sy namanareo amin'ny fahoriana ary amin'ny fanjakana sy ny faharetana ao amin'ny Jesosy de tao amin'ny nosy atao hoe Patmo noho ny tenin'Andriamanitra sy ny filazana an Jesosy tsy tia ny devoly mihitsy ny tenin'Andriamanitra sy ny filazana an Jesosy io ary mahatonga ny olona iainy ny tenin'Andriamanitra ka mandretry ny Jaona apôstôly dia nanambara ny tenin'Andriamanitra sy ny tanan'ny filazana an Jesosy tesitra ny devoly dia nalefa ny sisy tany tao amin'ny nosy Patmo ny Jaona kanefa tao amin'ny nosy Patmo koa de nisan'Andriamanitra izy nazona nanoratra an'izao bokin'ny apokalipsy zao zava-dehibe mihitsy raha toizatsika ihany ny fanambarana ao amin'ny apokalipsy toko fahenina ny andininy fahasivy
apokalipsy toko foenandiny fasivy misy teny toy zao amin'ny anaran' Jesosy. Ary rehefa novahany ny tomboko ase fahadimy de hitako teo ambanin'ny altara ny fanahiny zay voavony noho ny tenin'Andriamanitra sy ny filazana zay ny tanany. Filazana io zany de filazanan' Jesosy ny tanany io. Ary magakafo zao enjehny satana mihitsy zany reo olona zay tory ny tenin'Andriamanitra sy mitana amin'ny filazanan' Jesosy. Satria fantany tsara fa maresy ary ahandratra amin'ny farany olona zay tory ny tenin'Andriamanitra sy mitana ny filazanan' Jesosy. Satria maresy any satana ary mitondra famonjena ho an'olona maro ny tenin'Andriamanitra sy ny filazanan' Jesosy. Jereo tsara eto fa betsaka ny vovony lasa marotsora araky ny teny eto hoe hitan'ny Jaona tao amban'ny altara ny fanahiny reo vovony noho ny tenin'Andriamanitra sy ny filazanan' Jesosy. Tena mampalahelo mihitsy, maro mihitsy izy ireo zany ny tiana vovony. Ary anjaran'ny olona mino ankehitriny koa mamaky baiboly, mangataka amin'ny fanahy maro sa hafantatra an'izay ao anazy satria tsy vitan'ny sain'olombelo io na fantatsika, tsy mahalala an'izany mihitsika fa ny fanahy marsa ihany no afaka manazava ary mampianatra antsika ny hevitry ny tenin'Andriamanitra sy indrindrandrindra ny amin'ny famonjena. Fa raha tsy zany a tsy hafantatra isika vo fitaka satria maro ny olona mampiasa ny fahendreny sy ny fahalalany de manova ny tenin'Andriamanitra. Azay natonga ny apôstôly Paoly nylaza fa hoe tsy tamin'ny fahendren'ny olona na fahalalan'ny olona fa tamin'ny fanahan'Andriamanitra, ny herin'Andriamanitra no nafantara ny tenin'Andriamanitra azony ny tory. Raha toy izantsika ihany ny tenin'Andriamanitra. Apokalipsy toko faharoa amby folo. Ary andininy fito amby folo. Apokalipsy toko faharoa amby folo any andininy fito amby folo de misy teny toy zao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Apokalipsy roa fondiny fito amby folo. De teza tamin'ilay vehivavy ny drakona ka lasa nandeha hiady amin'ny zanany sisa zay mitandrona ny didin'Andriamanitra sy mitana ny filazanan' Jesosy. Jereo eto ny rahan'i Jesosy miaraka amin'ny teny filazan'i Jesosy entina miady amin'ny satana mandresy azy. Ny tenin'Andriamanitra miaraka amin'ny filazan'i Jesosy de azona mijoro mitodra manohitra ny satana ary azona mitoro ny filazany tsara ka matezitra ny satana de inanao taony alefa ny sesitany ny apôstôly Jaona ary maro ny maty martiora noho ny amin'ny tenin'Andriamanitra sy ny filazanan' Jesosy ny amin'ny fanahy ny faminaniana. Ary etondreo tsika de mahita fa zao tezitra tamin'ny vehivavy ny atao hoe vehivavy de ny fiangonana. De tezitra tamin'ny fiangonana zany satana nahoana sy ny zanany sisa zay jereo tsara eto ny tenin'ny filazana, zanany sisa zay mitandrona ny didin'Andriamanitra sy mitana ny filazanan' Jesosy. Miaraka amin'ny teny didina ny fankatoavana ny didin'Andriamanitra koa zany a ny filazanan' Jesosy. Ary zao tena mahatezitra ny devoly koa zany satria ny didin'Andriamanitra dia raha mamaky sika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Timoty voalohany toko voalohany andininy fahadimy. Ny didin'Andriamanitra rehefa ankatoavana miaraka amin'ny filazanan' Jesosy de tena mahatezitra ny devoly mihitsy de lasa miady mihitsy ary izy. Kanefa maharesy azy tsika noho ny amin'ny ranjana koa sy ny teny filazana azy. Zao voalaza ny Timoty voalohany toko voalohany andininy fahadimy amin'ny anaran'i Jesosy. Fa ny antony didy de fitiavana avy amin'ny fo madio sy fieritreretana tsara ary fona tsy mety tsara velatsy. Ny antony fitandremana ny didy de atanteraka ny fitiavana avy amin'ny fo madio sy fieritreretana tsara ary fona tsy mety tsara velatsy ampiarahana ny filazanan' Jesosy zany de mainka mahatezitra ny devoly. Satria ny didin'Andriamanitra de maneho ny any Andriamanitra ty Andriamanitra de fitiavana manambara an' Jesosy ary de tezitra izy ary zay no mahatonga ny hoe mahatezitra ny devoly zany zavatra zany ary mahatonga antsika mihoatry ny mpandresy io filazanan' Jesosy io. Ary arahana ihany ny tenin'Andriamanitra ao namara moa ny any hoe
filazana an jesosy araky ny hitantsika teo amin'ny apokalipsy toko fa voalohany andininy faharoa de hoe zay manambara ny anjely mitondra hafatra tamin'ny jaona ka nanambara ny tena Andriamanitra sy ny filazana an jesosy ka ahoana marany amin'ny hoe filazana an jesosy jaona toko fahadimy andininy sivy amin'ny telopolo jaona toko fahadimy ary andininy sivy amin'ny telopolo zao ny voalaza jaona toko fahadimy andininy sivy amin'ny telopolo amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe dinihinareo ny soratra masina satria ataonareo fa ao aminy no azonareo fiainana malakizay ary reny manambara iny moa ny lazain'i Jesosy soratra masina dinihinareo ny soratra masina ola tsy voasoratra amin'ny bokyny Matio ka hatramin'ny apokalipsy teto ka ny soratra masina sahany eto de ny Genesis ka hatramin'ny Malaky Jesosy sy ny teny hoe dinihinareo ny testamenta taloha ary zay filazana hoe testamenta taloha zay de mahatonga ny olona tsy mamaky ny soratra masina intsony kanefa ny Genesis ka hatramin'ny Malaky de tena manambara ny Jesosy mihitsy ary zay indrindra voalaza eto hoe dinihinareo ny soratra masina satria ataonareo fa ry zany azonareo fiaina malakizay ary reny manambara ao Jesosy baiboly zany natao hoe boky ny fanagny faminanina ary manambara manamarina zany ny lioka efatra amby roapolo lioka efatra amby roapolo ny andininy efatra amby efapolo ka hatramin'ny eny amby efapolo lioka efatra amby roapolo andininy efatra amby efapolo vakisika aloha manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy de hoy izy taminy zao no teniko zay lazaiko taminareo zao no teniko zay lazaiko taminareo fony mbola tao aminareo aho tsy maintsy tanteraky zay nanoratanahy tao amin'ny lalan'ny Mosesy sy ny mpaminany arina salama tsy maintsy tanteraky zay nanoratanahy tao amin'ny lalan'ny Mosesy sy mpaminany arina salama o Jesosy de nazao toizany andiny efatra dimy amby efapolo sy ny eny amby efapolo de nanokatra ny sain'ireo izy ahalala ny soratra masina ary hoy izy taminy zany voatsoratra fa Kristy hiaritra ka hitsangana amin'ny maty amin'ny andro fahatelo ny atao hoe soratra masina zany de ny Genesis bokon'ny lalahy Mosesy sy ny mpaminany arina salama magaga nefa ny olona tsy mamaky andreo tsony satria le fanazavana hoe testamenta taloha ny fanekena taloha ny navadiky ny la hoe testamenta taloha satria natao hoe fanekena taloha de soratana tamin'ny lalana bokyny tamin'ny vato fisaka ny didi folo soratana tamin'ny boky de niezaka l'olona hitandrina azy araky ny teniny hoe zay nylazaigny ave de ho tandremana iavokoa tsy vitan'ny olona nefa no fanekena vaovao de Andriamanitra hoe ataoko am-pony lalako sady soratako ao an-tsainy ary ho Andriamaniny aho ary izy ho oloko ataoko am-pony lalako satria raha Andriamanitra manatanteraka azy dia tanteraka le izy fa raha itsika tsy mahavita mihitsy ary zay mazava-dehibe ny fanambarany ty hoe ny filazana an Jesosy na ny fanahy faminanina ka raha dinina zany ny boky ny fanahy faminanina de ny baiboly vakitsika inkeko ny jaona toko fa dimy amby folo jaona dimy amby folo andiny eny amby roapolo vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy jaona dimy amby folo andiny eny amby roapolo amin'ny anaran'i Jesosy fa raha tonga ny mpananatra zay irahako ho aminareo avy amin'ny ray de ny fanahany fahamarinany zay mivoaka avy amin'ny ray de izy ny vavolombelona ka nambara ny fanahy masina fanahy fahamarina fanahan Jesosy zany satria Jesosy ny fahamarinana ny vavolombelona anambaran' Jesosy mazava tsara fa avy amin'ny fanahy masina amin'ny baiboly de azo antoka tsara zany fa natao hoe boky ny fanahy faminanina de ny baiboly ary manamarina ary manamafy zany keo ny jaona toko fa eny amby folo jaona eny amby folo andiny telo amby folo sy efatra amby folo jaona eny amby folo andiny telo amby folo sy efatra amby folo amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe fa raha tonga ny fanahany fahamarinana fanahan Jesosy zany de izy no hitaridaninareo amin'ny marina rehetra fa tsy teny ho azy izy fa zay ho reny dia ho lazainy avokoa ary ny zavatra ho avy azy de ambarany aminareo izy hankalaza fa ndray avy amin'ny aizy
ka hanambary zany aminareo so tsara fa mandray avy amin' jesosy ny fanahy masina ka nambary zany amin'ny olona ary fanahny famarina fanahany jesosy hoe aho satria manambarany zany ny romanina toko fahavalo romanina toko fahavalo andininy sivy sy ny folo romanina toko fahavalo andiny sivy sy ny folo aminaran' jesosy fianareo tsy eo amin'ny nofo amin'ny fanahy raha ny fanahin'andriamanitra mitoetra ao anatinareo fa raha misy kosa tsy manany fanahin kristy de tsy azy izy fa raha kristy no mitoetra ao anatinareo na dia maty ana aza ny tena noho ny ota dia fiainana kosa ny fanahy noho ny fahamarinana zao tsara fa ny fanan'andriamanitra tsy fa mifanahin' jesosy kristy tompo ihany mazava de mazava zany ary zay natonga ny teny hoe ny baiboly dia fanahy ny faminanina farany petera faharoa toko voalohany andiny roapolo sy ndraiky amby roapolo petera faharoa toko voalohany andiny roapolo sy ndraiky amby roapolo aminaran' jesosy fa fantatra reo voalohany indrindra fa famaky-hevitry ny faminanina ao amin'ny soratra masina de tsy efa ny fisainan'ny olona fotsiny ihany fa tsy misy faminanina avy tamin'ny olona tany aloha riketra fa avy tamin'andriamanitra no mitenenan'ny olona arak' zay nitondrany ny fanahy masina azy avy amin'ny fanahy masina avy amin'andriamanitra ty baiboly ty tendretrarehetra tsy fisainan'olombelona ary manambarany jesosy ny baiboly hatrany amy genesis ka hatrany apokalypsy noho zany a natao hoe boky ny fanahy ny faminanina dia ny baiboly ray manontolo soloatsika andriamanitra mifanambarana zany satria zava-dehibe nafantaratsika ny amin'ny filazanany jesosy zay entina miady amin'ny devoly miaraka amin'ny raha finoana ny rahan' jesosy ary atonga antsika hafantatra sy ajoro noho ny tenin'andriamanitra ary atonga ny devoly vomaika atezitra koa rehefa mitandrina ny didin'andriamanitra sy mitana ny filazanany jesosy tsika ary zavatra zao ny entina manohitra sy mahajoro ahatratra ny farany ary azona mandritry ny devoly soloatsika andriamanitra mandrak'izay mifamindram-pony amen ivavako tsika sotranao zay andriamanitra mifamindram-ponao sotra ny fasavanao fa tanteraka nyfanazavana ny amin'ny fanahy ny faminaninana ny filazanan'i jesosy zay miaraka amin'ny finoanany rahan' jesosy ka azona mandresany satana miady aminy ary koa ny amin'ny ten'andriamanitra sy filazanan'i jesosy ka tonganay ajoro sy ahafahatra ahatratra amin'ny farany andrindrandrindra koa ny amin'ny fitandremana ny didinao zay asa ny fanahy masina amin'ny fiainanay miaraka amin'ny filazanan'i jesosy ko mainka matetritra ny devoly satria atonganay ahatratra amin'ny farany ajoro ho anao ny dera ho anao saotra no vonahitra andriamanitra amin'ny anaran'i jesosy tompo saotra andriamanitra no voasamivavaka zany amen alleluia de manao vinoma finaritra indray ho antsika rehetra fosamandriamanitra ho amintsika ary dia amanaraka antsika hanohy ny fanambarana amin'ny anaran'i jesosy amen